Vao 3 taona monja aho dia lasa vinany, mahita ny dada sy neny ao an-trano, mifamihimpihina tsisy ohatr'izany, rehefa dada mba mamomamo, ny molotry dada tsetsafin'ny neny, ny molotry neny tsetsafin'ny dada, mangina be fa tsy misy miteny, ny feoko sisa mibata. Dia variana teo aho raha nijery, mahita an'izy roa mifaneritery, mifampikasoka ny orony ankiroa, ny maso akipy avokoa. Bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe. Ny zavatra tena mba nahagaga ahy, raha mifampiarahaba ny samy rangahy, ohatry dada sy dadatoa, dia mba nitakolaka roa, fa ny an-dada fara sy i neny fara tsy mba nataony amin'ny takolaka roa, fa molotra roa mifampiditra tsara, atongilanako milo. Nifampibedabeda be izy ireo, nifampibitsibitsika tsy misy feo, nifampisafosafo soka tsisy ohatr'izany, misefosefo te hitomany. Bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe. Ndray aliny izay aho terena natory, fa tsy mahazo mijery télé, tsy ampoizin'ny dada sy i neny akory, ambany ondanao mahita be, tanaty écran dia tazako tsara, vehivavy vazaha tena be tratra be, manao tarzan eo ambony farafara, miady amin'ny rakakabe. Nifanakenda mafy teo izy roa, dia lavo tao ambany lay ramatoa, nikofokofoka tsy afaka intsony, voasavilivily avy eo ambony. Bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe. Fa nony ela taty aoriana, dia mba nahita ny premier amour, nifanao fotoana mitoera mangina, ny afina anaty zozoro, nosafosafony ny rantsana rehetra, notsapatsapainy mankany de mankany, fa nangorintsina ny bara rehetra toy ny tsy ety an-tany. Dia niakatra vobe ny température, fa tapaka kove lay fermeture, kinanjo tampoka niova lay scène, izy nitsoka zahoainy. Bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe, bisous bisous rakakabe. be.